Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Sorona! Nosoratan'i Voamboana Varongy. Hovelomin'i Ony Mihaja Nirina. Niravo. Anja ary Liva. Olosoa. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Sinez. Ary Liva. Ary Herinirina. Nandray feo sy nanatontosa. Anja ary Liva. Andro fahafito. Fa taiza moa ianao ry Noro no tsy hita tampoka teo ka? Fa gadra angaha moa ary dada? Mba notezaina olona manan-tsaina ihany ange ianao anaka ka aza dia maniratsira e! Fa ambony lavitra noho izaho ve anaka io sary mihantona io no dia any ianao no mitodika nefa zarainao no miresaka aminao? Tsy sanatria aho manambany anao ry dada a! Nahitako masoandro tokoa ianao ka hajaiko fatratra. Kanefa misy zavatra mba mahatohina ahy matoa aho manao an'izany fihetsika izany ary mifandray amin'izany indrindra no antony nivoahako ny trano. Hum. Ka tsy voatery hazavainao ny antony anaovanao fihetsika tsy sahaza ny voninahitro toy izany e! Fantatro fa resaka safidy indray izao ny ao ambadik'izany. Eh, Noro a! Zao ny izy anaka, sanatria ho anay hoa ny hanaiky ny fankatiavanareo ary tandremo a! Hijoro mpisompatra izany aho raha mbola ilaina izany. Antray ry dada. Izany no izy e! Dia sahanao ve ny mamoaka teny ohatr'izany e? Sao dia mba tsy rariny kosa izany ry dada a! Amin'ny lafiny rehetra dia manaiky ny safidinao izay ary efa nanaiky izay tianao tamin'ny hevitra tianao hitondranao ny fiainanao. Fa izao kosa e, ty indray mitoraka ity kosa aloha dia tsy hanaiky velively izay, ary indrindra fa hizara ianao. Dia olona toy ireny ve no handova ny anarako e? Han? Fa maninona anao nefa izy iny e? Tiako izy ry dada. Tsy hanambady intsony aho raha tsy izy ny vadiko. Noro a! He! Impiry averina aminao moa hoe tsy mitovy razana, foko, finoana sy ny sisa amintsika izy ireny? Tsy ry dada. Mifanohatra tanteraka amintsika ny fiainany manontolo ka tsy sitrako ny hanambadianao azy e! Azonao izany? Tsaratsara kokoa aminao anaka ny tsy manambady raha sahala amin'ireny no tianao vadiana. Aleo tsy manana toy izay manan-dratsy e! Zay! Tsy hiantso tody aminao ary dada fa tsy ho zakanao ny ranomasoko. Hitanao amin'izany ary anaka fa manaja ny safidim-bavanao aho na dia teny tsy mendrika loatra aza no voakany. Dia nanao inona tany ivelany tany ianao io anaka, an? Nangaladina hankany amin'ilay olon-dia indray mantsy ianao, an? An? Sazio araka ny fanaonao amin'izy ireny aho fa tsy manaraka ny sitraponao e. Ny antony, te hitakosina amin'izy ireny aho. Te olon-dia hafa re no mahay miara-miaina. Tsy mifampihinana, tsy manao kely tsy mba mamindro. Tsy miloloha tsiny aman-tody eo an-dohany ka hampandova an'izany amin'ny taranany. Tsy mifaly an'io fa hanenina rahampitso. Lazao fa tany paradisa mihitsy ny azy e! Aa, ela izany fa izao a! Satria ekena ny safidinao ho solon'ny safidim-panambadiana voarara, dia ho baboina toy ny baribary ihany ny anao. Andray! Dia fonao tokoa ve ary dada ho mpanomponao? Anontanio ny safidinao e! Heverinao fa hitsitsy anao mantsy aho an! Sady ho solon'ny fanivaivainao anay ray aman-dreny izany, azonao? Ekeko izany fa sao dia mba hampisokatra ny fon'i dada ka hanaiky an'ny fitiavako hetefany amin'ilay tiako indrindra. Hum. Raha mahery tsy be fihetseham-po izany fa ny saina ihany ny azy no ampiasainy ry kalakely ity a! Andray ry dada. Mahanofy ianao raha izany no hivadika amin'ny teny fa izay Andeha ihany. hamono tena aho. Fa inona akia izany ataonao izany e? Miparitaka be nge ny vaovao fa hoe saika hamono tena hono ianao e. Nary. Ny fitiavako anao no antony. Manome tsiny ahy ve ianao noho izaho? Tsy noho ianao fa noho ny fitiavako sy noho ireo fahavalontsika Nary ah. Tiako loatra ianao ry Nary. Nahoana no nasian-janahary ny fitiavana raha toa ka mampijaly ohatr'izao? Hmm. Na za koa aza ry Noro mba manontany tena indraindray ny amin'ny fitiavantsika. Adala tokoa ny fo ka mety sampy amin'izay tsy tokony ho sahaza azy e. Nary, sahaza tsara ny fitiavanao ny fitiavako ka aza asiana eritreritra. Afaka mifankatia tsy misy ahiahy ve tsika? Eh, sarotra ny hifankatiavantsika ankalalahana fa aleo atsokosoko ihany raha zay ny sitraky ny matanjaka ry Noro a. Eh, tapaka ny hevitro fa anjera ny matanjaka raha manaiky ianao. Toy ny atody miady amim-bato ihany tsika raha hikomy amin'i Dada ry Nary a. Nefa ataontsika izany raha izany no ilaina hampilamina ny tany. Efa manana eritreritra hanohatra ny tsy rariny aho ry Noro fa tsy ampy namana. Ze mitambatra ny vato ka ho tonga vato ilay atody raha olona maro no mifarimbona. Noho ny fitiavantsika dia hitsangana ho fahavalon-dray aman-dreniko aho. Hanampy anao aho ary hanavotra ny taninareo ihany koa. Sao dia mba ho heloka eo anatrehan-janahary izany rahavako a! Tsia Nary a! Masoandro amam-bolanao ange izy ireny e! Tsy tantiko raha noho ny amiko sy ny tany baribary ihany no anaovanao tsinontsinona azy ireo. Tsy noho ianao loatra fa aza manamelo-tena. Noho ny fibaikoan'ny fitiavako. Izany diso raha fahadisoana ny ataoko. Tahaka izay aho tsy nahita anao dia tsy ho tia anao. Nary, ho aiza ianao? Eh, tsy tantiko ny fanomezanao tsiny ahy sy ny fitiavako ry Noro a. Ah, ka aiza ho aiza ety no misy azy e? Tsy fantatro tompoko. Mbola tsy ampy an'lah mantsy ny kilometatra maro nasaina nandehanan'lah tongotra ka mafy vava. Midina soavaly le tsy manjary ary maka tady. Ry miaramila fombibisana! Afatory le adala ity rehefa tsy hiteny ny marina dia tarihintsika amin'ny soavaly e! Ah, tsia! Haingana! Aza ny tsy manan-tsiny no anaparana ny fombibinareo fa za eto hahisolo azy. Mandehana ry komoto mandositra. Ha! Ay elah tao ihany! Biby ity tokoa. Salaka zara raha manarona ny vatany no eny aminy. Ee, baribary hanina mahatsiravina. Zao moa dia tian'ny sasany ka. Tiako foana izy n'inon'inona filazanareo momba azy e. Ay koa ny anabaviko tao. E, ito ah. E, ho aiza moa ialahy ry ilay olon-dia kely ity ah? Io olona lava salaka io ve no arahan'ny teny sa zay e? Avia ialahy ity mijery an'ity nisolo vaika ny akalany ity e! Ka fatory amin'ity tady ity ary ny tenanao ho tarihanay raha sitraponao tokoa ry tovolahy a! Ao fa tsika roa no afatotro rahavako. Tandremo ry Noro fa tsy hitsitsy ny ainao aho raha safidinao tokoa. Aleo zakaiko ireny ny fampijaliana e! Inona tokoa moa no tena tian'i lisany ity atao e? A? Hikomy amin'ny matanjaka sy ny mpanankarena? Toa tsy mamaly lisany sa mitady japy? Hita mihitsy hoe olon-dia. Tsy havanana amin'ny resaka fa dia vatana fotsiny. Na dia handeha hatramin'ny lohan'ny laza dia tsy haharesy na hahova ny foto-pisainanay mianakavy izany lisany e! Lisany izay biby tsy manan-tsaina. Ekena tompoko fa manan-jo hilomano ny trondro rehetra ary manan-jo hihinana ny madinika ny vaventy. Ohatray. Ary taiza koa no mba nahaizan'i lahy niresaka lty e? Inona koa no mba tian'i lahy holazaina amin'izany e? Aza manambany tena ianao tompoko raha izany avy dia tsy ho takatrao a. Milaza teny ho marani-tsaina mantsy nareo ka inoako fa tsy ilana fanazavana akory. Ohatray. Misotro toaka izy ka asa hoe voadona tamin'ilay teniko teo ve? Dia hanao inona? Hum, anananay tokoa letsy ny saina ka ampiharinay izany ah. Nefa tompoko ny olombelona tsy saina ihany fa misy fanahy koa ka afaka mandrindra ny fihetsiny. Fanahy? Tsy miraharaha an'izany lety fa rehefa tanteraka ny sainay dia izay ihany nenay. Eh, zava-maro ny raketin'ny teny hoe fanahy ry Fandra. Ty tady hamatoranao ahy ty zao dia manana fanahy. Hay! Za koa manana fanahy izay avahako amin'ny biby. Moa mampaninona ny lisany ary ve ny manana fanahy sy ny monina amin'ny tontolo voafehin'ny fanahy? Eh, misaotra anao aloha tompoko mba nanome sehatra afahako maneho hevitra. Oh, tsy dia mila saotra loatra. Tsy maty akory na tsy misy misaotra azy e. Eh, ka zany fanahy zany no manery ahy hanohatra ny tsy rariny ataonareo e. Ny fanahy no fantsona lalovan'ny eritreritro ka mahatonga ahy haino izay bitsiny amiko. Mahatsapa tsy rariny ataonareo amin'ny taninay aho noho izany. Ny fanahin'ny taninay indray dia hanadina tsy ho ela anareo noho ny fanontanareo azy. Aa, dia lazao koa fa fanahy koa no anarahan'ny lany anabaviko hatraiza hatraiza e. Eh, tsia tompoko. Tsy izaho no manaraka azy fa ny fitiavako. Ny fitiavana no lehibe indrindra. Hum. Fa ahoana koa ary no ahaizan'ilay tia an'izany tenim-pahendrena rehetra izany? Ny fitiavana hono ny lehibe indrindra. Hum. Lasa vinany be Ifandra. Avoko mafy ny totohondry ny havanana ary mikipy velona izy. Mirana. Hum. Tiako mirana. Ka ny fitiavako sa ny tombontsoako? Sorona! Nosoratan'i Vombona Varongy. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Niravo. Anja ary Liva. Olosoa. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Sy Naiza. Ary Liva. Ary Herinirina. Nandray feo sy nanatontosa. Anja ary Liva. Mbola hitohy.